Faly magnambara antsika jiaby mpagnaraka ny fandaharagna Ça se dit bien dit ao amin'ny groupe Ino Vaovao sy ny page Ça se dit bien dit. Araka ny fanampanantegnantsika tamin'ny farany teo sy tamin'ny herignandro ity, Rijade de Nosy Be no vahintsika amin'ity andra niany ity. Faly miarahaba an'i Rijade antsika izay vonona dia hamaly fanontaniana antsika, izay artiste-ntsika koa dia faly miarahaba anao izay mety vahiny ato anatin'ity fandaharana Ça se dit bien dit. Ya, faly miarahaba namagna Kiko ary faly miarahaba anareo jiaby izay mpagnaraka an'ity fandaharana ity. Ya, miavaka kely ny fandaharana antsika amin'ny andro niany satria magnino miainga avy aty Nosy Be, Nosy Mangitry, Langilangy no agnanaovantsika ity fandaharana ity. Araho ary ny interview-ntsika. Ya, efa novolagnintsika teo igny ry Jade ny vahintsika, hiditra amin'ny fanontaniagna amizay tsika zao ty, raha tegna tian'ny public ho fantatra aminao, ho hain'ny public aminao, azovy marigny anao ty olo baka ia, anao ty olo vazaha sa olo baka karakôry, tianay public ho fantatra, mba tianay tiako koragninao kely fô amin'ny. Ya, tegna ny agnarako Trianguka Judiane, zany hoe za teraka teto Nosy Be, tompo teto Nosy Be. Mananjanaka araiky za, origine naka za gasy sakalava de za koa vietnamienne. Ah oui, efa teo tegna mipetraka amizao fotoagna zao ty? Za zao ty mipetraka en France fa za magnano va et vient à Madagascar matetiky de fiainako mizara roe, fiainako sady aty no agny andafy. Maro mpankafy anao amizao fotoagna zao ty ry jiaby mpihira tian'ny tanora maro. Anareo misy havanareo fa mpihira ao amin'ny famille nareo sa nisy raha nolovaigny anao amin'ny resaka musique ty sa karakory? Ya, za tombo tagnatin'ny la musique, zany hoe famille naka amin'ny papako musicien jiaby, mitendry musique jiaby zay hatramin'ny mbola hely fa mihiragna an-tragno miaraka cousin naka, cousine naka jiaby, de amin'ny ilan'ny mamako dadilahiko magnano musique. Donc za zegny tompo tagnatin'ny la musique de papanay mpangala mpi-organiser événement zegny de mpangala musicien maro hatramin'ny za mbola hely fa mi-côtoyer artiste maro maventy jiaby à Madagascar fa za fa be zay vao nihira. Misy antony manokana ve nahatonga anao nihira sa hoe avy tamin'izay anao tagny tontolo musique fo anao de lasa nihira? Ya, ny antony za zegny efa nivolaniko teo hoe mbola hely za fa tia mihira magnano hiran'olo Fa noho ny zandriko, ho an'izay mahay tantara, le zandriko very tamin'ny grève 2009 iny, noho ny nofinofiny zegny le hirako de nanomboka tamin'izy very zay za vao nanomboka nihira. Raha jiaby mandalo amin'ny raha jiaby hirainao io ve raha mandalo amin'ny fiaignananao aby jiaby io sa tsara hoe inspiration-nao mandalo igny anao à l'avant manoratra ny hira? Ya, ankamaroazan'ny hiranakahy tsy mandalo amin'ny fiaignananakahy fa Misy mandalo fa tsy tsy voatery raha jiaby volaniko amin'ny hira zegny mandalo fa atao asiagna la sauce nazy baka koa fa manoratra hira igny fa matetiky zegny raha hitako amin'ny fiaignana ny olo proche za de misy inspiration za de manoratra amizay. Tsy de hitanao mampanahiragna anao loatra hoe anao magnano va et vient Mada en France karaha ty hoe nefa anao public nao Mada tsy hitanao manahiragna anao amin'ny fanaovanao resaka musique ty? Somary manahiragna ihany satria sarotro antegna Public naka gasy nefa za mipetraka antanam-bazaha. Oui oui. Sarotro le hoe mitana public aty de nefa agny de sarosarotro ihany. Sarosarotro. Anao mbola tsy magnangy jeune fille tsy mba hoe dama ty ndraiky teniko aminao. Anao ty mba fa vita mariage zegny mba tian'olo fantatra amin'ny zavatra misy aminao fa regny olo anao mananjanaka fa mba tian'ny public hoe hoe fa vita mariage anao ty sa karakory. Ya, matetiky olo magnapetraka zegny fanontaniagna zegny, za tsy marié ary mbola tsy nagnano mariage zegny za tamin'ny fiainako, mangataka amy Zagnahary ndraiky mbola ho avy mariage zegny fa mbola tsy endriky nandalo taminakahy ary tsisy vady an-tragno za. Question miditra andaligny hely antsika e, maro ny tegna tia fantatra satria nisy hira niarahanareo sy Georges ino maro raha misy entre anareo roy satria olo maro mivolagna fa efa anao navy anao nanosika izy nihira, anao karazany hoe mitarimy izy comme Jambilo zegny ny oui oui ny fiheverana izy ka ino marina tegna zavatra misy entre anareo roy ndraiky Manafo igny. Ya, zay ndraiky Georgie niaraka tombo, tamin'ny mbola hely niaraka tombo, za nihira talohan'i Georgie de tafara amizay zay sy Georgie niaraka nihira, fa zay ndraiky Georgie mbola tsy ary niaraka ary za mbola tsy ary nagnano jambilo n'iza n'iza ary tsy mieritreritra hagnano jambilo n'iza n'iza. Ok, d'accord. Misy koragna nandehandeha tagny niresaka Julicia hoe anao nangalatra vadiny ino isan-karazany zegny. Ino avis-nao amin'izay zavatra zay nalaza tamin'ny réseaux sociaux isan-karazany? Ya, ny momba an'izegny le izy zegny resaka malentendu satria voalohany raha tsy diso za vadiny olo efa bebe ary vadiny olo tsisy relation ndraiky za. Donc za tsy honohono, tsy mieritreritra hoe hiaraka amin'ny vadiny zegny na mbola tsy niaraka amin'ny vadiny fa vadiny olo efa zokizokiko lavitra. Ok. Misy hiranao zao ty hoe copine, misy olo tianao volagnina amizigny sa sa hoe raha tsy mba nandalo fa hitanao amin'ny fiainagna hoe ye copine? Ya. Le izy raha hitako amin'ny fiainana andavanandro de za zegny tamy za nanoratra le hira za nandiniky hoe ino zao thème mety andaitry olo. Thème mety ho mora resin'olo de haiko hoe antsika viavy tia raha karakara igny donc fa za tsisy olo tifiriko amin'igny. Oui, anao tao France tsy nanonga scène zegny anao ndraiky Basta, i Basta Lion nefa anao zao nefa Madagascar aty nagnano feat niaraka aminany koa. Ino nahatonga hoe anao tao France tsy niakatra nefa anareo zao hita fa mifagnosihosy fogna tato ato. Ya. Nisy fotoagna Basta Lion nagnano fampisehoagna tao France de izy sur scène tary hoe nikaiky za hoe hanonga sur scène de za zegny tsy navy satria za managna manager de za zegny tsy maintsy magnaraka zay tenin'ny manager-ko satria izy lehibeko de zay matetiky izy ka misy raha ataonay karaha io manager-ko iny ndreo magnamia za feu vert de za tamin'igny fotoagna igny tsy nahazo feu vert noho ny antony maro samihafa. Donc zay antony tsy niakarako fa Basta Lion ndraiky fa mahay hoe nino antony fa zay tsy miady zay navy aty à Madagascar zay nagnano zay niaraka nihira taty Nosy Be de sady nagnaboaka hira vaovao koa zay featuring. Oui, matetiky koa mitandregny parole-n'ny hiran'i Rijade, ndraikindraiky karaha olo magnakolankolatra olo, mivolambolagna olo. Anao zay fa karaha ino tegna style tianao agnanaovagna hira sa hoe Efa tsy afaka hagnova raha hafa eky anao amin'ny ankapobeny. Ya. Hiranakahy maro be. Dia nefa ny telo amindreo maro be ny le hoe mivolagna olo. Tsy matetiky fa telo ya, fa maromaro telo zegny. Dia za zegny izy koa fa manoratra hira, miezaka za mandinika hoe ino thème mety ho tian'olo, mety ho raisin'olo. Izy igny volaniko teo igny hoe Kinia za mitady hoe thème mety ho tian'olo, igny ndrô soratako. De hoe matetika amizegny ko azontsika honogno raha magnakolitra olo igny malaky voarain'olo. De zay antony agnanaovako hira karaha. Dikan'izegny anao zegny ny raha tian'ny public no tegna tianao fa tsy hoe mba ty raha mba tiako atolotro public sa hoe anao hoe zao tian'ny public e de alefako sa manakory? Za izy koa fa manoratra hira miezaka za mitady raha mety ho tian'ny public. De le public zegny amezako fahafaham-po. De zegny mahatonga za hoe ary matetiky voarain'olo tsara io. Magnaraka zegny, tafarafara tato niteraka resabe tamin'ny réseaux sociaux, anao nangala sary niaraka Dada Ravalomanana. Ravalomanana, hiditra amin'ny resaka politique moa anao ty sa sa ino satria marobe olo nanontany hagnano tim sa ino dikany? Ya, za zegny nisy occasion nangala sary ndraiky Marc Ravalomanana fa tsisy tohiny le izy, za tsy agnatin'ny politique ary tsisy menimeny hidriky amin'ny politique, za tsisy hoe antoko zao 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 fa hoe mba mahita an'i Monsieur Marc Ravalomanana de mba nagnararaotra hoe angala sary fa zay. Ok d'accord. Oui, Misy olo tsara tsy haiko baban'zanakanao zay koa olo hoe tsara sary baban'zanakanao na mandehandeha mba miboaka facebook hely na ino mba lahagny ve olo zay sary mankarakory ino antony tsy agnamboarana izy. Ya, baban'zanako ho an'izay efa nagnaraka za tamin'ny compte facebook taloha tamin'izay mbola niaraka zegny sarinazy feno be tamin'ny facebook-nakahy Fa tafara amizay zegny zay nisaraka za nagnova compte facebook hafa fa compte facebook izy io amizay bôka tsisy raison hoe agnasiako sarinazy zay fa tsy miaraka de ho an'izay te hahita fa maro ndraiky olo mi-enregistre igny satria. Oui, nisy olo nany copie coller nao ta tsy ela regny, mitovy be anao, izy io mahavanao sa karakory? Ya, tsy haiko igny tsy havako, tsy havako amin'io zegny, ary izy tsy haiko mbola tsy haiko fa tamin'ny copie coller igny sambako nahita izy de za za mihitsy zegny taitry be nahita izy satria za nahita hoe misy fitovizana zegny, fa le hoe za maventiventy izy madiniky fa zay mitovy be. Ok d'accord. Tsika zao hiditra amin'ny resaka ny hiranao ato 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 misy nouveauté ve agny? Mbia ny clip-n'ny copie niboaka, ny featuring-nareo sy Basta karakory? Mba tianay korakoragnina hely sy ny maro samihafa. Ya. Hira vaovao misy maromaro, audio maromaro hiboaka tsy ho ela, sasany fa niboaka amin'ny radio aty avaratra aty dia Fa ny vidéo zay magnano clip za zegny nagnafatra DS focus DS focus avy agny Tana na avy aty nagnano tournage zay de efa vita zegny tournage ny clip jiaby zay prévu ataonay de misy clip vitsivitsy hiboaka ato ho ato donc antsika zao io miambigny vokatra baka amin'ny DS focus de za matoky fa tsy de ho ela loatra clip ny copine. Miboaka copine dia eo koa tsika magnaboaka le hafa sasany fa tournage fa vita jiaby dia agny ampelatagnany DS focus sisa ny andrasantsika. Eh manakory zegny misy tournée manao aty ato ato sa sa raha karakory sa hoe miboaka clip akendriky mety miandalana eo ny resaka ny tournée sy ny maro samihafa satria maro ny fan ny public mba te hitanao ato ato mba hiboaboaka am scène karakory ny programme. Ya za ato ato tsisy programme hoe hi tourner zegny maro be olo mikaiky fa mbola misy raha ataoko za de tsy afaka mihitsy ty mandritra ny quelques mois ty fa à partir ny 2018 eo amizay za misy programme hagnano toeragna maro be à Madagascar. Za zay misy programme hoe hitety Madagascar mihitsy amin'ny 2018 io zay tany tratrako. Ia, ny famaraparan'ny fandaharana tsika mba omeo faherezana sy ny raha baka aminao hely ny public ny fan-nao jiaby sy mpanaraka anao eny amin'ny réseaux sociaux sy ny maro samihafa. Ia, hafatra ho anareo izay mankafy hiranakahy, anareo izay mandefa compliment matetika aminakahy, hitako regny message nareo isan'andro miditra amin'ny facebook nakahy regny hoe za mankatia anao, za faninao, isaorako maventy anareo ary ça me va droit au coeur message nareo aby regny na tsy afaka mamaly za fa hitako jiaby regny de magnamia toky anareo fa tsy hijanogno ny fagnamezako fahafaham-po anareo. Miketriky hira vaovao zay zao maromaro ary hiezaka za hagnano tournée amin'ny toerana zay mbola tsy nandehanako mba ahafahantsika miaraka misaoma, mifankahita donc zay. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy, mifarana hatreto ny fandaharanantsika. Naro ny fanontaniana napetraka antsika tato fa nezahina nagnapetraka izy tamin'ny artiste-tsika ty, nivaliany araka izay tokony Tiavantsika azy izay fanontaniana izay. Isaorana anao Rijade nagneky nivahiny tato amin'ny fandaharana. Ça se dit bien dit satria hafaliagna ho an'ny faninao na fantsany jiaby mombamomba anao tamin'ity andra andriany ity. Teo amin'ny farany. Ya. Isaorako anareo jiaby izay nagnaraka ity fandaharana ity ary isaorako anareo ato amin'ny Ça se dit bien dit izay nampivahiny za. Ok d'accord. Veloma antsika jiaby.